Taka ny kilalao ny fanaovan'ny Ceni ity fanavaozana tanteraka ny lesim-pifidianana ity hono teo anivon'ny antoko ampela manao politika androany. Zavatra efa voalaza hoe tamin'ity Juin to zany a dia hoe faranana tanteraka le izy. Ny anton'izay dia satria efa nanome tety andro ny tao amin'ny Ceni, efa nanome tety andro izy tamin'ny volana mars dia hoe amin'izao ny calendrier anaovana ny élection dia tamin'izay izy ny teny hoe efa aretage définitive zany ny Juin. Ny tranga nefa mamoaka indray izy lalàna ohatra an'izao, mamoaka didy tonga dia hoe aiembotra indray dia lasa provisoara indray io vonjomaika. Kilalao ve zany izy ity? Nefa efa mametraka ianao, mametraka lalàna ianao dia tonga dia hitsahana fotsiny dia ovaovana. Ary indrindraindrindra ny tena mazavatra mampiahiahy an'ny olona rehetra amin'izay dia hoe misokatra indray zany le izy. Ampidirina firy, analana firy, zany ahiahy dododolo satria tsy mazavany e le fomba fanaovana an'le liste elektoraly. Filoham-pirenena izay hitantana mandritra ny dimy taona, ben'ny tanàna hitondra fampandrosoana eny fotony, ireo izay solovavan'ny vahoaka manoloana ny fahefanam-panatanteraka, ireo no miankana amin'ity lesitra kirakirain'ny Ceni ity, nefa izao ataoko toto izao hoy ny teo anivon'ny antoko malagasy miara-miainga. Ceni izay tsy mitsahatra mandika lalàna raha tsy hijery afa tsy nandritra ity fanavaozana tanteraka ny lesim-pifidianana ity. Ny fantatray dia ny zavatra misokatra ny natin'ny lalàna. Lalàna milaza hoe 10 Juin io no tapitra. Tsisy afa tsisy ambony izay lalàna izay fa raha manapaka reriny ny président sy ny secrétaire exécutif andika sy anitsakitsaka an'io lalàna io zavatra tsy azo ekeny izay satria tany nandalàny Madagasikara. Misy an'ilay atao hoe hierarchie des normes eto Madagasikara dikan'izany misy ny ambaratongany maro natin'ny fanatanterahana sy ny fampiarana ny lalàna. Ny cadre général ny fifidianany ary indrindraindrindra ilay resaka refonte io dia ilay décret navoaka ny gouvernementa tamin'ny heritaona le 2022-667 anatin'io cadre io no milaza hoe amin'ny 10 Juin no tapitra ny fanaovana an'ilay refonte. Magaga ihany raha ohatra ka hoe ihoatra ivoakan'io décret io ny Ceni dia lasa mamorona daty vaovao. Indrindraindrindra rehefa ohatra ka nisy délibération tapaka ny mpikambana rehetra to anivon'ny Ceni milaza hoe amin'ny manamafy an'ilay 10 Juin io ny fanatanterahana an'ilay le refonte. Ka ny hita aloha amin'izao fotoana izao dia na manapaka ny lalàna hoe amin'ny 10 Juin ilay izy dia lasa ny Ceni indrindraindrindra ny secrétaire exécutif arery no tonga dia manitatra an'izy io. Mandika lalàna ny Ceni fa ihany koa manao tandrametaka eo amin'ny fomba fiasa hoy ny filohan'ny antoko MFM tamin'n'ity androany ity. Tsy magaga raha tsy ampiroalina ny olona vaovao ny soratra anarana ao anatin'ny lesim-pifidianana raha ampitahina ny lisitra tamin'ny roa taona lasa satria misalasala ny maro anisany amin'ny hoe ho fifidianana madio ve no hisy eto raha izao fomba fiasan'ny mpikarakara azy androany izao no jerena. Le fanofiovaovan'ny fotoana anaovana ny aretage dia manamarina n'la tandrambetaka zany sy mipetatoka ataon'ny Ceni. Tsy nisy fakakevitra mihitsy nataony moa zany izy no nandray niny hoe ovainy araka ny sitrapony sy metimety aminy zany ny fotoana amaranana zany le lesim-pifidianana de hatramin'izao zany de tsy fantatra tsony le rovina zany ny farany andrafitana an'io lesim-pifidianana io. Avy roa eny ny vidim-pianana na ny vary na ny siramamy na ny gaz na ny petrôla na ny charbon na ny legioma avy roa eny. Ny olona zany efa tokony hanana iaina amina rivotra tony iomana amin'izany fifidianana zany fa mety ray tsy any aloha zany ny eritreritry ny olona eony eo satria mbola mieritreritry sakafo roa le zavatra miseho koa tsy mazava tsisy mazava mihitsy dia ahoana ny olona asainao soratra anarana nefa ny ao an-tsainy hoe zay zany vizaka isoratra anarana andeha hifidy nefa ny lany efa fantatra satria ny doublon sy ny triplon mipetraka eo dia zay nge mampatonga ny olona tsy mandeha misoratra anarany e fa raha manao unilateraly loatra an'izao ny fanjakana dia tonga dia mandidy manapaka hoe zao ny daty tianay atao dia zao aempotra indray dia ajanona eto ny aretage ny liste dia aovana indray a dia ny vola tsy fantatra ho tsy maintsy ho avy la vola raha zany tsy maintsy manao unilateraly zany a tsy mahatoky ny olona dia ahoana ny olona kamo izy andeha hifidy. Tsy manaja ireo didim-panjakana izay nivoaka ity voamera mahaleo tena misana ny fifidianana ity fa ihany koa na ny fanapahana izay na izy ireo ihany aza no nandray azy volana vitsy lasa izay androany izy ireo ihany no mandika izany. Tsy fanarahana ny lalàna izay ahiana hiteraka korontana raha tsy misy ny fandraisana andraikitra entitra sy matotra atao anatin'ny fotoana fohy. Ary ny vokatra mety ho aterak'io
de mety ho tonga hatrany amin'ny korotana satria misy efa fantatsika amin'izao fotoana izao fa na eto Antananarivo ary misy olona izay nandalova ny fokotany na ny asaova censeur iny telo a mbola tsy tafiditra ihany anatin'ilay lisim-pifidianana. Androany raha teo a nanamafy ny Ceni fa maro de maro ny olona na eto Antananarivo io na any Tuléar io a tsy tafiditra anatin'ilay lisim-pifidianana zay karakarain'zareo. Le tsikera zay natao rehetrarehetra nge zany a tao tamin'ny Ceni a nanokatra tamin'ny voalohany moa zany a le sosokevitra zany a tsisy fandraisana mihitsy e. Fa zay tiany Ceni atao ihany no ataony manomboka tary amin'ny fanaovana ny logiciel zany a ny ka hatramin'ny fanangonana ny anaran'olona anao an'io lisitra io raha tahaka izao ny fomba fiasa zany ataon'ny Ceni a ikarakarana fifidianana eto a de ohatra ny Ceni mihitsy a ny mamboly korotana zany a eto amin'ny firenena. Tsy mahagaga raha tsy mbola nahazo ny fanampiana avy amin'ny mpiara-mombonantoka ara-bola sy ara-teknika amin'ny Madagasikara ny Ceni sy ny fitondram-panjakana hatramin'izao na efa mbolana maro aza no nangataka izany hoy ireo antoko politika. Antony, tsy matoky azy ireo ny mpiara-mombonantoka hatramin'ny androany fa ho fifidianana madio sy mangarahara ary hahafahandrehetra mandray anjara no hisy eto amin'ity taona ity fa ihany koa ireo sosokevitra rekomandasion maro nataon'izy ireo taorian'ny fifidianana filoham-pirenena ny taona 2020 tsy nisy norarahina sy tsy narahana na iray aza ka ina itoy izany fandikan-dalàna samihafa maro izany mialoha sy mandritra ary aorian'ny fifidianana. Hatramin'ny androany tsy mahatokony Ceni ny olom-pirenena fa izay ho finidiny tokoa no olany sy hitantana eto amin'ity tany sy ny firenena ity. Miay ihany antoko politika sy ny fiarahamonim-pirenena noho ny fanaovan'ny Ceni anjorom-bala azy ireo rehefa misy fanapaha-kevitra ho raisina nefa izy ireo izay tokony mpiara-mombonany sy mpiara-mandray fanapaha-kevitra isy ny sotram-pifidianana ara-dalàna. Arak'izany tsy mahatokony olom-pirenena miay ihany antoko politika sy firaisamonim-pirenena ary tsy mbola resy lahatra ny mpiara-mombonantoka raha mijery ny fomba fiasan'ny Ceni sy ny fahefana-panatanteraka hatramin'ny androany.